le valiteny ihany ho an'le vidéoconférence ka raha tany ity zany zareo ka andeha hoany Maputo ihany zany anao le izy dia ahoana ny fipetrahoisin'ny fitondran-tetezamita raha toa ka manana ny fotoana manana ny otimanana hoentina hiasika an'izany ireo mouvance anankitelo satria moa afaka andrazaiko teo hoe aminay dia efa tapitra ny négociation fa efa en phase de mise en œuvre tsika hoe ahoana ny anatanterahana zany zavatra tapaka tany Addis Abeba zany izay ngamba nitsika tsy afaka anakana amin'izareo hoany fa atao izy ka teo hoany dia afaka makany fa izay dia afaka atao vidéoconférence dia izy telo mouvance telo zany any Maputo fa ny mouvance Andra-Rajoelina na président de transition dia mijanona aty Madagasikara mifampitana sy mifampidinika amin'izareo afaka atao zany Io la Gazette de la Grande Île, le toy le fantanin namana toy dia raha le hoany any Maputo mouvance anankitelo reo ka anangana le gouvernement izy sans le hoe vidéoconférence sans Andra-Rajoelina dia inona no zavatra ho raisinao le otoflo asa raha afaka eritreretiny zany na afaka tanterahana fa dia aleo moa tantara no mitsarana azy io hoe afaka tanterahana misy ny gouvernementa tsy misy ny mouvance Andra-Rajoelina zany zavatra tsapaka fotsiny dia efa misy gouvernement eto zao ary any anatin'ny nomination zay natao ny premier ministre dia mandrapitsanga ny gouvernementa dia mandrainandraiky ny sy miasa perinasa ireo ministre satria tsy misy erakany zany hoe firenena tsy misy mpitondro tsy misy fanjakana mijoro zany na gouvernementa tsy maintsy manatanteraka sy manao miasa ny gouvernementa mandrapitsangany zany gouvernementa iraisany zany tiako maramaka fa mifahamonana dia misy atỳ mouvance Rajoelina ary zay indrindra tena miangavy mihitsy ary nanandrofo ary mba isaitsena lalina ireo zoky ray aman-dreny izay efa nitapaka mandritra amin'ny fotoana maro teto amin'ity fireneny ity mba heritreritra ary tsanatsitsy ry zareo ndray hosakana ampandroso na ahafahantsika miroso makana amin'ny 4e république miangavy tanandro miangavy amin'izy ireo mba anaiky miangavy mba ahajoma ty gouvernement ity satria dia akan'izay teo ministère rona telo anie tsy fanarahana ao anatin'izany zavatra rehetrarehetra zany hoe ministère rostely hoe no entina hivoaka andeho amin'ny velany indray mitondra ny olona rehetrarehetra makany dia ataoko ngambany fa betsaka nefa fantrany voaka malagasy sy tokony isy tsony fandaniana sy toko sy forohana ahafahantsika manao fandaniana ny opapana sy be loatra mihoatra an'izay zavatra zay raha misy mifandefena satria eo ministère eo dia efa nitantanana zareo to ia dia toko fa tokony mitambajoro ny gouvernementa zay tokony iarahana Bertrand Levimanana amin'ny TVM raha toka tsy tanteraka tsaka sy andavany ilay voarakitra tao amin'ireo le fanarahana tany Maputo 1, Maputo 2 Addis Abeba eo anatria ny communauté internationale vetsy hoe miendrika hoe sanction ny Madagasikara zay satria tsy voaja le fanarahana inona no andraikitrao raisinao amin'izay fotoan'izay Andriamatoa Vilo ny zavatra tsara fantatsika ngambany amin'izao tsika amin'ny teny zao ao anatin'ny fitantanan'ny tetezamita dia tsy misy tsony olona ankiteny hoe ianona ny tokona raikitra na ianona ny tokona raikitra satria efa miara mitantana zao ny filohan'ny tetezamita dia Andra-Rajoelina zay mitantana ny mouvance Rajoelina ny co-président du conseil présidentiel izay manaramaso mizotra ny toedrana sy ny zavatra rehetra misy tao amin'ny firenena sy ny fanapakevitra zay tokony ho raisina manaramaso ny zavatra rehetrarehetra dia riany mouvance anankiroa mouvance Rebelle sy ny mouvance Marc Ravalomanana ny premier ministre dia la mouvance diratsirana ny amlohan'ireo zavatra any amin'ny fitantanan'ireo zany efa misy avy amin'ny mouvance rehetra tokona raikitra dao ny tsirairay azy ary zay no iatsoko mba sananiny teny
andiniky indrindrindrindra ny tombontsoam-bahoaka, andiniky indrindrindrindra ny tombontsoam-pirenena. Ka raha ohatra ka misy ny fepetra mety ho tonga na mety ho sazy mety ho azo dia atoko fa tsy amin'ny mouvance anankiray ny mahatonga an'izany mety amin'ny mouvance telo fa aloko tsy mitena amin'ny mouvance telo atao hoe samy tokony mandraikitra atao hoe nobesiny maro. Flo mandalo pour ny présidence isan'olo fotoan'izao fifa mahafatana azy hoe zao fanapaha-kevitra zao. Ny présidence isan'olo raha fahafantarako anazy mbola tsy eto izy, mbola tsy tonga eto Madagasikara izy, satria izay no mahatonga ny mifanasana na mino ny président Mozambique hoe ho any Maputo. Ary indrindra ny zavatra mahagaga tsy arasiana teny any satria ny misy envoyé spécial na rehefa ny zika taty zany jerono tamin'ny sabotsy teo ary zay nalamafy mihitsy ny fatongavany sisanao zay tokony tonga tamin'ity voalohan'ny herinandro ity nefa ohatra ny zavatra mahagaga tamin'ny teo na tamin'ny sabotsy arivany miaraka dia ohatran'ny nahazo ndray ny fanasana hoe tokony ho any Addis Abeba fa tsy namety rapport koa hoe ny l'envoyé spécial dia fa misy fanasana tokony ho any Addis Abeba. Zay ngamba ny valavalany resaka kely hoe ngamba ny Rina Lasova amin'ny gazety ora ny tena mba tiany vahoaka fantatra koa misy le président hoe inona marina ireo le ministère zay te fanoloanana raha azoko tsara izy ianao misy tambabe any ao anatin'ilay mouvance radiole hoe zany mety tsy andefitra intsony amin'ireo ministère tena tsy fankazahoan'ireo. Samafantatsika ny ministère ny mouvance radiole dia ministère magatana akoatran'ireo hoe souveraineté dia misy ny ministère afahana mikarakara ny mpiarabely na ny vahoaka zay nagatana ny mouvance radiole. Io dia mahagaga misy miazakazaka mihitsy any amin'ny ministère hafa toy ny hoe environnement. Ny mouvance radiole tsy manaraka amin'ny environnement mihitsy resaka bois de rose ohatra ary io zavatra zany tsy maintsy jerevantsika tsy maintsy jerevana akaiky daholo mifandrina zany zavatra rehetrarehetra zany na ny tamin'ny taloha na ny ankehitriny na ny amin'ny hoavy satria ny zavatra atao tsy mifiletarana tombontsoa an'le ministra na ny mpitafany fa ny amana ny olana zay misy eto amin'ny firenena zany hoe ministère hidiravana hikarohana ny tombontsoa zany no hojerevany tsirairay avy eo anatin'izay ary zay tsy mahatavavoaka an'le ministère zay tsy mahatavavoaka ny gouvernement. Ka ny mouvance radiole dia misy zavatra ministère betsaka efa nanatanay io no titulaire zay na hoe ao anatin'ny phase de négociation zany ianao tsy tokony hidevoile mihitsy ny zavatra anatin'izany négociation zany ohatran'izay ihany ohatran'ny mahagaga anazy satria ny sasany dia mbola tsy sasa ny nomination dia efa mahitanarana sary hoe tia ny ministèren'ny averia mouvance rary ohatran'ny fambolena kanomboka zao dia efa misy anaran'olona hoe tia ny ministre n'agriculture dia ohatran'ny gagy zay hoe ohatran'ny mandena mizy hoe zany fitatana malerahany zany sa oana satria mbola tsisy koa ny proposition ny prime ministre mbola tsisy koa ny nomination nataon'ny président en transition zay raha zay zay tokony miarana somisy parité ny nomination ministre tsirairay avy rehefa misosady zany zavatra mbola tsisy koa ny fandehanana kanomboka paranto dia ny ambassadeur dia efa mandefa notisady zay ambassadeur efa révoqué ka zany zavatra ohatra manahirana ihany eo amin'le toedrarary ilaina dinihana lalina sy famatafakana lalina mba afahantsika ny roso makany amin'ny 4e